Amin'ny anaran'Ray sy ny Zanaka ary Fanahymasina, amen. Aniry havako alahady fahatelo manaraka ny Pasika, alahady fahatelo ny amin'ity volana Aprily ity, izay mbola hibanjinantsika hatrany lohahevitra manao hoe manazava ny mpino ny Tompo. Andeha ho iraintsika ny hira sambatra. Ivavaka isika. Andriamanitra rainay eo, pahary ianao. Ianao no nanao lanitra sy ny tany. Ianao no nampisy ny hazavana amin'ny habakabaka sy ny lanitra, mba hampisaraka ny andro sy ny alina. Andriamanitra rainay eo, nanao hazavana roa lehibe ianao, dia ny fahazavana lehibe ho an'ny mpanapaka ny andro sy ny fahazavana kely ho mpanapaka ny alina. Ray ny fahazavana ianao ka mankahala ny aizina rehetra. Ko ankehitriny mideranao izahay noho ny voninahitrao, mankalazanao izay noho ny fiandriananao, ary misaotranao izahay noho ny fitondranao anay. Fifaliana ho anay sy hery lehibe ho an'ny finoanay no mijoro ho vavolombelona manao izao fotoam-pivavahana izao, ho fanambarana ny fahazavanao. Ary nahaiza ny toerana nanaovanay izany amin'ity andro lehibe ity, dia hatreo ka mba tahio. Ny fananao masina no hanetsiky ny fonay, ahay hitodika aminao sy ho tianao bebe kokoa. Taony amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tomponay izany vavaka izany, ary mahafaly anay.